arahabanao manaraka ny televiziona malagasy ary mamerina ny arahaba ho antsika tsirairay avy any an-tokantrano any tratra ny fetin'ny noely 2020. Asaiko ampanajana ary ianao hanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Saika iompana manontolo amin'ny akon'izay fetin'ny noely izay ny fampahalalam-baovaontsika amin'ity maraina ity. Tamin'ny omaly mitatao vovonana toy ny efa fanao mahazatra dia nanome tso-drano ho an'ny tanànan'ny Roma sy izao tontolo izao na Urbi et Orbi ny Papa François na tsiaro manokana ireo olona mijaly na hiaran'ny herisetra ny Papa François ny vavaka manokana ho azy ireo ny Papa ka anisan'izany ohatra ny mponina hiaran'ny herisetra any amin'ny Repoblikan'ny Congo sy ireo mizaka tsy fidiny ny etraketraky ny sasany any Burkina Faso, Mali, Niger, Liban ary Venezuela. Notsarovany manokana koa ireo trapahoriana vokatry ny loza voajanahary mahery vaika, ireo marary ary ireo misionera izay mitory vaovao mafaly any amin'ny tany tsy mandry. Fa akon'izay fetin'ny noely izay ihany dia niara-ny ombimavaka nankalaza ny fetin'ny noely fahatsiarovana ny fankalazana nahaterahan'i Jesoa tamin'ireo mponin'ny ankamasoa tarihin'ny Pèra Pedro ny filoham-pirenena Andry Rajoelina mivady sy ny zanany ko satria andro ny fiombonana sy ny fifampizarana ny noely dia nanolotra fanomezana marobe ho an'ireo ankizibeazina eny an-toerana ny filoha nandritra ny fandalovany teny an-toerana. Mitatitra ny vaovao Tantely Tsimarofo eo amin'ny sarin'ny Andry Rajaonarivao. Fanamafisana ny fihavanana eo amin'ny mpiarabelona sy ny fianakaviana na aiza na aiza eto ambonin'ny tany dia izay avokoa no lalantsaina mibaiko ny tsirairay rehefa amin'ny andro fankalazana ny nahaterahan'ny mpamonjy toy izao. Tahaka nisan-taona dia tsy nanadino ireo mponin ny ankamasoa ny filoham-pirenena Andry Rajoelina sy ny vady aman-janany. Niara-ny ombimbavaka nankalaza ny noely niaraka tamin'ireo vahoaka anarivo no monina ety. Tanteraka teto manantena soa araka izany ny noely fifampizarana nanolotra fanomezana ho azy ireo ny filoham-pirenena mivady. Ny noely tokoa mantsy dia andro mendrika ankalazana ao anatin'ny fifankatiavana ary noely ihany koa dia andro ny fifanomezana, andro ny fifampizarana satria ny noely a dia andro naterahan'ilay mpamonjy, naterahan'ny zanak'Andriamanitra. Andriamanitra mona foy any zanany lahatokana amonjy antsika zao tontolo zao sitsika sy zao tontolo zao ka zay vao pera dia ampaniana foana matongavaneto a miara nyfety aminareo miara nyfaly aminareo a rehefa andro noely toy izao ka dia ho maky zany a noely zany dia misy kilalao ho an'ny ankizy telo arivo zay apetaka ao a hozarainy mopera hozarainy tompona andraikitra ho an'ny ankizy a eto amin'ny ankamasoa. Maro de maro izy eo, misy baolina, misy monoursa, misy maro karazana fa misy biscuit ihany koa rayal omena anareo ankizy a ho tsijarana ho anareo ankizy rehetra eto amin'ny ankamasoa ihany koa. Dia miazavana moa ilay fentenyko hoe repaterako Jesosy Kristy de nisy an'le kintana mitondra ny azavana tambao tamin'ny tranonoky zay nampiseho a an'izay famonjena ho antsika rehetrarehetraray noho izany a dia efa tonga eto amintsika ny azavana azo avy amin'ny masoandro dia misy atokantrano zay sivinjato mopery ho atolotra ihany koa amity azavana tia
dotinzaraina ho anireo atokantrano a tsy manana jiro a mba hitondra zavana maimaimpona ho anytokantrano trano dia mampiasitetoroe. Ambarany Père Pedro efa tokony hiainana isan'andro ny noely anjakan'ny fitiavana sy fandeferana satria efa i Jesosy zazakely no tonga hamitrana fihavanana eo amin'ny olombelona sy Andriamanitra. Niavaka ny fankalazana ny noely teto Manantena Soa, nahazo afatra manokana avy amin'ny Papa François izy ireo. Toy izao ry ralahy malala, mbola matsiaro Madagasikara ao, dia amin'izao fety izao dia maniry ho anao sy ho an'ny vahoaka Kamosoa noely sambatra sy masina feno hafaliana. Azafady, azadino ny vavaka ho ahy, izaho ny vavaka ho anareo. Jesosy mitsotsahano anareo ary masina Maria miaro anareo rehetra ampiralahiana Papa François. Ho antsika rehetra izany fiaravana izany riavana atao rehatra miroma zao teraka miaraka mioratorake. Mbola hisitraka fanampiana avy amin'ny Papa ray masina ny toby Akamasoa araka ny afatra nampitainy teto iany. Ireo ankizy mpianatra 20 mendrika indrindra teto amin'ny Akamasoa kosa dia nahazo fanomezana manokana avy amin'ny filoharajoelina toy ny kilalao sy rakibolana ary panneau solaire. Kristianina Anarivony no naneho fiombonam-po sy fifankatiavana ho fankalazana ny andro naterahan'ny mpamonjy teto amin'ny Akamasoa. Fidelana an'Andriamanitra ny fankalazana ny fetin'ny noely izay naterahan'ny mpamonjy midika fahaterahana vaovao sy fitahirizana finoana ho an'ireo fiangonana izay sendra ny mpanao gazetinay. Andeha ho arahantsika atao anatin'ity tambatsara ity. Izany no mistery ny nahatongavan'ny teny Onofo nankalazan'ny fiangonana katolika ny fetin'ny noely isan-taona. Tsy natao fahazarana fotsiny ihany fa misy fianam-baovao mandrakariva. Ny joro solotenan'ny mpitondra ny fiangonana katolika eto Madagasikara, ny curen'ny Notre Dame du Sacre-Cœur ambavady mitafo, nitondra afatra ho an'ny kristianina mankalaza ny noely. Zava-dehibe hoentin'ny noely a ho antsika mianakavy dia le hoe fiovapo e. Mba misy fiovapoa hoentsika miaina indrindra any amin'ny fiarahamonina, any amin'ny fianakaviana, any amin'ny sehampiasana sy izay sehatra hikatro antsika mianakavy any a, dia aseho antsika hoe tonga nofo tokoa ilay zanak'Andriamanitra miara-monina amintsika, miraipetrapetra amintsika izy a, miara-mihina manta sy ny masaka amintsika mianakavy. Noho izany ary dia entanina isika mianakavy mba atao hoe ho tonga nofo ao amintsika tokoa ilay zanak'Andriamanitra tonga olombelona ny heriteny izy ary nanaiky hiaraka amintsika eto ambonin'ny tany ity. Isika koa mba anana izay fanetreteny izay a hiaraka amin'ny fiarahamonina misy antsika mba tsy hanambony tena, tsy hanivaiva olona fa dia tena ampiseho tokoa fa mitondra fiatanan'i Jesosy Kristy a, dia isika koa misara izay fiatanan' izay. Izay nataontsika hoe mampiavaka ny noely indrindra amin'ny noely izay ataontsika isan-taona mba hisy fiovapoa, mba hisy fiovana toetsaina sy toe-panahy indrindraindrindra hoentsika miaina amin'ny fiainantsika andavanandro. Ho an'ny ekara ambavady mitafo dia zazakely valo mianadà no nomena ny sakramenta ny batemy. Rehefa niomana volana vitsivitsy ny ampin'ny fiavinana ny avant iray volana ny andrasana izao noely izao.
kristiana eto amin'ny FJKM mbona indray amin'ny fahaterahan'ny tompotahotra nomby ny fandraisana ny krismasy sivy ambin'ny folo sy roa arivo amin'nyity trano fiangonana mbola amboarina ity misy dikany lehibe eo amin'ny finoana kristiana izany trano nomby natongavan'ny tompo tiako anevany hoe trano tsy mbola vita tsy mba miavony izany ny tompo fa feno fanetrentena ty zao ny tranonomby iainany ambomana andray aloha zany zao na dia mbola tsy vita tanteraka aza dia inona fa ao ny tompo ateraka ao indray amy ao anaty ny fonony olona rehetra fa tongavan'ny tompo moa andro alina mariky ny fahotana zany a maizina ny tany amamonina kanefa tonga lay mazava anazava azy dia asehon'ny tompo fa izy vonina anazava an'izay a vonina hanadio an'izay a lasa toera amboninahitra tami'ity andro an'io ty dia resaka ankohonana no nyresana dia ankohonana bakato zany a sady mato ao anatin'ny tanteraka ny fanamboarana ny fiangonana ny fanandrefa indrindra amin'ny fankalazana an'andriamanitra noho ny fahadimampolo amin'nyzato taona ity fiangonana ity zao krismasy taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo zao no krismasy voalohany a ivoriany zanak'andriamanitra eto amin'ny fisekema manandray a amin'izao trano vaovao a izao rehefa nandalo fantarana nandritra ny taona maromaro mbola lavitrezaka ny asa ho atao kanefa kosa efa tsapa fa tena miroso dia miroso a amin'izany hoe fiangonana vaovao zany a ny fisekema manandray fary misaotra n'andriamanitra lehibe amin'izao fahatratrarako ny fadimampolo amin'nyzato taona mbola mahatratra n'izao fety krismasy zao akoatra ny asa voalaza teo dia asa hafa tanterahan'ny FJKM momana indray amin'ny alalan'ny AFF ihany koa ny fananganana fiangonana any Maromaniry Taolanaro sy ny fifandraisan-tanana amin'ny mpitandrina razafoko any Emile Jean Lalao amin'io taona ho avy io irana inefatra no nitanterahana teto amin'ny fiangonana loterana malagasy tobo fanantenana 7 hektara tamin'nyity krismasy 7 arivo ity tamin'ny 5 maraina tamin'ny 4 ora sasany ary tamin'ny 3 ora ny fitaom-pivavahana amin'ny fiteny malagasy amin'ny 5 ariva kosa ny fankalazana ny nahaterahan'i kristy ho an'ny vahiny miteny frantsay tonga miangona eto amin'ny fitandremana 7 hektara mahavelombolo ny fahamaroan'ny mpiangona fidirana voalohany zay ny vita amintsika amin'nyresaka izao raha ny mpandray ny fanasany tompo izay nanatona latabatra masina tamin'iny fidirana voalohany iny dia nahatratra 3 arivo mahery ny mpandray ny fanasany tompo fotsiny izay fa raha ny kristianina manontolo zany a dia mety nahatratra tany amin'ny 5 arivo na 6 arivo tany tena miamitombo han-trany nisan'ny olona miederan'andriamanitra eo anivon'ny fanompom-pivavahana rehefa fety tahaka an'izao krismasy fifankatiavana ny ompana tamin'izay ny toriteny nobanjinina tamin'nyity fotoandehibe ity lohahevitra nalaina tao amin'ny boky nosoratany jaona toko fahatelo andininy fa 6:10 kira no iraisan'ny fiangonana anglikana ny fihirana FFPM amin'ity hira ity ny votoatiny iray ihany ampolony moa ireo hira krismasy no hiraina teto nandritra ny fidirana 2 taona nanakoako ho an'ny fiangonana anglikana ny krismasy dia fandraisina indray ny fitiavan'andriamanitra fandraisina ndray an-trany ilay fitiavan'andriamanitra zay nomeno an'izao tontolo izao a azo diso anjara zany kristianina anglikanina rehetra ny fankalazany kristianina ny andro krismasy dia firana ihany koa rahira fiderana rehetra zay mane zany fahaterahan'ny mpamonjy zany atao hoe karoly izy ireo karoly krismasy any zay atao amin'ny ariva ary zava-dehibe koa dia ny fiarahany kristianina rehetra miray latabatra amin'ny tompo amin'ny alalany komina masina ary dia ao anatin'izay fankalazana krismasy zay ihany koa dia misy ny fanaovana batisa manatanteraka ny voasoratry ny soratra masina ny fiangonana misy saromboany ny vehivavy vita confirmation
nametrahantanana moany ankizy mba tsy ho diso anjara amin'ny fahasoavan'ny tompo sy ny filatsahan'ny fanahymasina. Ny andrasana amin'izao krismasy izao dia tena krismasy hitondra fiovana. Voalohany ny fo vaovao ho an'i Jesosy Kristy ho an'ny Malagasy tsirairay avy. Raha ohatra ka miverina amin'ny fahamarinana tsika amin'Andriamanitra dia tena hanandratra n'ity Madagasikara ity Jesosy Kristy. Rehefa krismasy ohatran'izao dia tena hoe ny foko mihitsy ny fon'ny olona mihitsy no andrasan'i Jesosy Kristy andraisana anazy satria tena izy no fanomezana tsara indrindra avy amin'Andriamanitra. Feno hipoka moa ny fiangonana indrindra tamin'ny fidirana voalohany dia tamin'ny enina sy sasany maraina. Nasiana seza ny ety ivelany, nampiasa ecran lehibe ihany koa. Fa saikan'ny tapakandro arivan'ny krismasy ny ankizy no manao ny arbre de noel any am-piangonana fanomezana sehatra ireo sekoly alahady raha ho an'ireto fiangonana izay nandalovan'ny mpanao gazetina ireto. Avelony izaza anantona ary azararana fanotoazy ny fanjakan'Andriamanitra. Marika toko fahafolo andiny fahefatra ambin'ny folo tapany faharoa. Io tenin'ny soratra masina io no antony anomezana sehatra ireo tankizy ireto rehefa andro noely tahaka izao. Tsy anjery hira sy dia ary tantaratsehatra amin'ny ankapobeny no mandrafitra ny seho ataon'izy ireo. Aiza matahotra ny mari fa endry teraka sasarainao ary ny anarana atao hoe Jesosy. Dia ataoko volamena. Ny sampana sekoly alahady isaky ny fiangonana no manatanteraka ny hazo noely na arbre de noel rehefa andro ny 25 desambra. Fa ireo sampana velona hafa kosa ny 24 desambra ao anatin'ny sasakalina no manao ny anjara fiderany ho fanamariana ny andro nahaterahan'ny mpamonjy. Raha ny fanazavan'ny pastora fanomezam-boninahitra ny Jesosy Kristy ny fanaovan'ny ankizy ny arbre de noel amin'ny andro ny krismasy. Io zany de fototra viany amin'ny androany mihitsy satria ny krismasy moa de tsy afa fa fanomezana. Zay ny hevitry ny krismasy, nomen'Andriamanitra ray ny zanany Jesosy Kristy. De io le fanomezana io koa Jesosy, Jesosy tia zaza, Jesosy sakaizany zaza, de lasa ny zaza ny voaresaka be dia be. Ny famalifaliana ny ankizy ny tena mbahatoerana rehefa andro ny noely toy izao ka maro ireo ray aman-dreny no nitondra ny zanany teny Ambohijatovo sy ny manodidina teny. Andeha ho rantsika izay fanadihadiana izay tantery ny voahirana Esperan. La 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 la
fa toy ny isataona dia maromaro ireo zazakely hiteraka ny andro ny 25 desambra andro ny noely dia nijery izany ny mpanao gazetinay andeha ho arahantsika izay fanatetin'izay ny andro ny 25 desambra 1948 misasakalina na tamin'ny 2:15 alina no teraky rahalalao ny Irina Messi Romeo zaza lahy kely zanaky razafindramavy soa ny Irina lalao le rahalalao ny Irina efa no de famille de le Messi ohatra ny hoe mpamonjy amin'le hoe anivakrisovany sisy mpamonjy mihitsy zany dia misy antony matoy tonga tamin'izay izy faly de faly ireo ray aman-drenin'ny Messi Romeo satria raha ny volana janoary no voatondro fahaterahany dia izao tonga ny andro ny noely izao teto be felatanina kosa dia fitahinjanahary nomentsotsiky ny aina no teraka voalohany tamin'ny ray ora sasany maraina raha ireo toerina roa no lalovanay dia misy 10 ireo zaza no teraka tao anatin'ny andro ny noely na ny 25 desambra e de mirary sokoa ny reny zay teraka rehetrarehetra fa ho an'ny akony 4 desambra kosa dia saika loza avy amin'ny fifamovozana sy fifamonoana ary avy amin'ny asa sy aretina mitaiza no nila fitsaboana tetsy amin'ny sampana vonjitaitra tetsy amin'ny hôpitaly HRA ny alinan'ny 4 desambra teo ifony krismas raha ny tombana nomen'ireo mpiandry raharaha tatitra ny vaovao hainarabe tany ny ena 5 ireo niarambona nila fitsaboana tetsy amin'ny sampana vonjaina asiera ny aliny 4 desambra ifo 5 desambra teo raha 8:30 izany tamin'ny tondasa araka ny tatitra nomen'ireo mpitsabo mpiandry raharaha tao amin'ity toerana ity roa no maty tamin'io 5 io 13 nahidy hôpitaly 2:50 kosa nalefa noty rehefa nahazo ny fitsaboana sahaza azy vona izay saika vokatry ny lozam-pifamovozana avy amin'ny asa ary fifamonoana no natonga ireo akoatra ireo aretina efa nitaiza vofe anona ny tamin'ny alina tamin'ny alina zavatra rehetra dia vofe raha ny totalin'ny olona moa zany a dia isy fiainana parapport ny tamin'ny tondasa ny olona aloha zany dia reo daholy ampitsara ny olona misy dokotera anakidimy a ny ataony accueil dia roa ny any amin'ny réanimation dia ankoatran'ireo a misy dokotera chirurgien maromaro eo amin'ny fito zay zany dokotera kotsa zay fa ankoatrany dokotera moa zany dia misy mpiasa hafa infirmier satraohatran'izay dia ny anay moa zany a zahay ny tour de garde androana fa raha vao misy abordement hoe BTP ny olona maratra ohatran'izany a dia tsy maintsy tonga reo namana efa fantatra hoe reto ny namana ho antsoina rehefa misy ny debordebe zany zay ny amin'ny asa misy ho ny tompony andraikitra milamina manokana napetraky ny ministera ny fahasalamam-bahoaka tamin'ity andro ny krismasy ity mikasika ny fandraisana tanana ireo marary milamina napetraka ny ministera dia ity boky ity ampelatanako ity zay anoratana ny mombamomba ny marary rehetra le atao moa zany manomboko zao dia soratana atao ny zavatra atao azy rehetra sy mitaty sy miora ary samy manao somondro toto hialana amin'ilay plainte apetraka ny marary hoe zay voaray zay tsy voaray sy ny sisa sy ny sisa dia nametraka nyity fandaminana itoa zany ministera nambara teto fa mihoatra ny zatra isan'andro no marary raisinao rehefa andro fety toy izao isaky ny fotoana ty fiasana toy izao moa dia manao anasany an-trany amin'ny fiandrasana raharaha toy ny mazatra ireo toeram-pivarotam-panafody mpamonjy an-trano ary ireo mpitandro filaminana teto andrenivohitra eo amin'ny lafin'ny fandriam-pahalemana kosa dia nazahoana tatitra ny trangana sanjola tamin'ny faritra maromaro teto amintsika ny aliny 4 desambra teo tamin'ny fotoana nandalovan'ny mpanao gazetinay tany amin'ny zandarimarim-pirenena tetsy ankadilalana ho arantsika izay fanatitin'izay
Asan'ny olona mahery vaika roa no nitranga ny alin'ny 24 desambra hifony 25 desambra ity tany Mandrosoa Ivato. Jiolahy telo nanafika tokantrano iray izay narana fanolanana. Ny iray hafa kosa tany Ambatomanohy Ambohimiandry tao amin'ny fokontany Miarokofena. Zandary telo nisy nitifitra, ny iray maty, ny iray hafa naratra. Araka ny fampitam-baovao azonay avy amin'ny zandary Mariam-pirenena tetsy ankadilalana. Tamin'ity fety noely ity dia saika nahitana mpitandro ny filaminana avokoa ireo toerana be olona toy ny fiangonana sy ny tsena. Amin'ny ankapobeny dia nilamina ny teto andrenivohitra tsy nahitana fitohanana ny fifamoivoizana na lalaka ny lalana izay nanamora ny fiatsenan'ireo olona avy ny angona. Tsena izay tsy nandeha firy hoy ireo mpivarotra raha oharina tamin'ny taon-dasa. Ampitaina tamin'ny herintaona nanao? Tamin'ny herintaona raha mbola nandehandeha tariko na nankina. Dia ny fanadihadiana iny ihany koa no entiko mamarana ny fampalalam-baovao amin'izao maraina izao. Ankasitrahako ianao nanaraka izany hatramin'ny farany amin'iray ora atoandro indray ny fotoanantsika manaraka. Mandrapitafa tompoko. We'll be right back.